Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary azontsika tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia mbola mitoetra ato amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara ato ilay tangoron-drahona. Tsy ho marin-toerana ihany koa ny habaka an'iny tapany atsimon'ny Nosy iny noho ny fisian'ny fikorontanana an-dranomasina ato atsimon'i Madagasikara ato. Raha ny mahakasika maripana kosa dia hisy fiakarany hatrany ny maripana ambony ao anatin'ny 2 andro ho avy fa hisy fidinany kosa izay amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny ny andron'ny zoma. Raha mahakasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia hanorina tandrifin-drahona any Antalaha, Ambatosoa, toy izay koa manodidina ny Nosy Be sy Ambanja, andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny, ambiny kosa dia andrahona vitsy ana hibaliaka ny masoandro izay mety hialohavana zavona indraindray ny vao maraina ho indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny ilany avaratra Nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanoran-tandrifin-drahona any atsimo atsinanana sy Taolagnaro. Mbola hitohy hatrany koa ny oran-tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be sy Ambanja. Andrahona amin'ny ankapobeny any faritra Diana, Sava, Ambatosoa. Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimon'ny Nosy iny. Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro. Any amin'ny faritra sisa, ny maripana vinavina ho an'ny andron'ny rahampitso manodidina ny 3 degré celsius, maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany 23 hatramin'ny 24 kosa ny maripana ambony 28 hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka hanodidina ny 29 hatramin'ny 33 kosa Ny any amin'ny ilany andrefana, ny andron'ny alakamisy dia andrahona mety hanoran-tandrifin-drahona mitsitokotoko ny faritra Sava sy Ambatosoa, toy izay koa moa ny ilany avaratra andrefana iny. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hisy ihany koa ny oran-tandrifin-drahona iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny, andrahona mitsitokotoko ny faritra atsimo andrefana, Androy sy Anosy. Andrahona ihany koa amin'ny ankapobeny ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana raha toa ka Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro ny tolakandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy 4 hatramin'ny 24 maripana ho an'ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana hanodidina ny 28 ary mety hahatratra 33 hatrany maripana ambony ho any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny zoma kosa dia andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra avaratry ny Nosy iny, mitoetra hatrany ny orana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be, andrahona mitsitokotoko ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana, ny ilany andrefana dia hibaliaka ny masoandro hisy hatrany ny zavona ny vao maraina indrindra ho an'ny afovoan-tany. Maripana ho an'ny andron'ny zoma. 3 hatramin'ny 25 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana, 29 hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity, mamehy fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.